Hoan'ny Toamasina isika ato anatin'ity fanadihadiana taterin'ny maresaka miray ity. Velitarainareo mponina ao amin'ny fokontany. Analaky n'inona hôpitaly be Toamasina satria maro amin'izy ireo no tsy afaka misitraka ny fanjifana ny varimora. Raha nanontaniana mikasika izany ireo tomponandraikitra dia nilaza fa ny fatrambary anjaran'ny fokontany mihitsy no tsy ampy hotsinjaraina isa-tokantrano. Tsy ny olona rehetra no afaka misitraka ny fanjifana ny varimora ao amin'ny fokontany sy analaky n'inona hôpitaly be Toamasina. Nareo olona izay tonga mandahatra avona amin'ireo sasany maraina aza dia mbola tsy tafiditra ao anatin'ireo izay afaka mividy. Izay nagnisan'le nandeha nilahatra na tamin'ireo sasany maraina aloha izay nandeha nilahatra efa marobe ilay olona nilahatra teko talohanay. Nisy nilahatra nanomboka tamin'ny 150 raha tao alina. Ary izay tonga tamin'ireo sasany maraina, efa tsy agnatin'ilay listany 140 ny lista nalainjare tamin'ny sabotsy tamin'ny sosialy tanora 140. Dia isany efa nohatra ny 140 mihitsy fa agny amin'ny 200 mahery. Dia efa tsy agnaty listany regny olona regny nefa mbola tamin'ireo. Nanao ny alahelo ny romponina satria dia misy araka nambaran'izy ireo ny fitakiana vola raha dia azo laharana amin'ny fantsifana varimora. Ny mampalahelo anahy izay amin'ny karoa misy rany fa amin'ny dimy mandraigny ve za tonga ke milahatra anefa misy tonga amin'ny roa mandraigny zegny amin'ny telo mandraigny dia iregny angalagna vola 5000 zegny zare koa ihany amin'ny volagna zegny fa tsy masoko mahita fa re mahazo alohaloha ka moa ave zay ty tsy mafaka didy amin'ny fokontany zany mba magnala didy agnaty fokontany magnintsy zay agnaty fokontany mba plorte mahazo bolony fa zay mijialy anefa mikila raha amin'ny fokontany zay akato foagna zay masaka amin'ny raha malahelo za malahelo ary zato ely anahy mba imbosika andeha vidianagna za tsy mahazo. Laza ny tomponandraikitra fa efa misy ny fandaminana amin'ny fitsinjarana ireo varimora arakaraka ny laharana azo ihany izay ferany eo amin'ny 300 isaky ny andro ivoan'ny tsena izany hoe intelo isan-kerinandro eo no azahoana misitraka ny varimora. Ny kotanay izany dia ray taonina sasany io rehefa nizaraina zany le izy 5 kilo isaky ny karne isaky ny tokantrano menaka 1 litre kilo moa 200 ariary menaka 1 litre 4 ariary de olona 300 zany no mahazo ny fotoana iny itonga ndrany satria ny alatsinainy tonga ny alakamisy 300 olona koa zany zay tsy mahazo latsinainy mahazo lakamisy zay tsy mahazo lakamisy mahazo sabotsy telo anatin'ny herinandro. Malozao toezavatra izao dia mangataka ny mba hijereny fitondram-panjakana ny zava-misy any an-toerana ny sarabe bahoaka.